Raha tianareo ho fantatra dia raha isany manana dossier ny i Kofalidaya sy Bulldozer, i Fanirisoa Ernaivo. Dia i Fanirisoa Ernaivo, ministre de la Justice, andeha hanao tous les moyens hanagadrana sy angalana pression, angalana le dossier rehetrarehetra any amin'ny Raissa. Raha tianareo fantatra, misy magouille ngeza be ao anatin'io dossier io, ary zay ny antony namitahana any Raissa hoe tonga avy ianao aty Andraharo akan'le volanao fa zay andeha ho any France rahampitso, andeha maraina any France. De tonga Raissa, de tonga de fisamborana ohatran'ireny nisy. De zao zany, pressé-ny Raissa amoaka an'le dossier hoe avoay le dossier, andeha ho alaina fotsiny mba hampahafaka madiodio an'zareo, nefa volan-dRaissa sady tsy omeny indray, tsy omeny ny anankiray. De ao anatiny ny misy an'izany hoe Mostafa zany ao anatiny. Ataoko tsara le recoupement de tantaraiko aminareo eto zava-misy eo foana. Le hitenenako anareo hoe mila jerena tsara ny mila en sécurité tsara Raissa, satria dossier misy resaka vary, misy resaka banky, vola 1 million de dollars, 1 million de dollars et quelque, fa tsy resaka vola be io. De any amin'ny Raissa daholo ny dossier mikasika ny racket ataony Bulldozer amin'ireo karana rehetrarehetra ireo. Izay io mahatonga ny Kofalidaya miteny io hoe misy manao intervention an-dRaissa eo fa misy ny fampinan'ny emaniny zay vocal zay zavatra zay. Fa mbola ho jereko hoe ahoana ny anaovako, angatahako any amin'ny havany zay zavatra zay. De zay no tiako tenenanareo hoe mangataka amin'ny PRRM tsy reconduit an'io vehivavy intsony fa pozina ho an'ny firenena. Ary fantatra zany zao fa io vehivavy io manodidina anareo io ihany, io ministra io no manely tsao eraka amin'ny Facebook, no manely ny vie privée anareo rehetrarehetra. De misy zavatra lehibe, tanjona lehibe tiany hatongavanao, ka mila mailo vady amin'izay fotoana izay. Raha tsy handray an'izay décision zay nareo mivady de contre anareo mivady ahako za, manomboka contre anareo mivady manomboka vita remaniement, satria zay tsy mila an'io eto. Tsisy resaka felonana fa resaka firenena ny tadiavina. Tsisy tsy raharaha tsisy elonako an'iny vehivavy iny na kely arany. Mbola zahako arany namelona an'iny taty manao partager lien an'iny, manome cadeau an'iny, mbola manao cotisation ny avocat nitoriana iny Fleury Rakotomalala. Tsisy tsy nataonay an'iny taty, nataony alika kely zay eto. Tsisy elonako olona ohatrin'iny na kely arany. Tsisy hoe tsy nahazo place koa, tsy resaka place. Za tia milamina tsara, tsisy raharaiko an'le place na kely arany, fa hoe fitiavana tanindrazana le izy. Ka zay, raha ohatra ianao na nareo mivady de menoana, raha tsy ianao na nareo mivady tsy maninona. Za solony tena ny vahoaka malagasy zay mino anazy, zay manaraka anahy, ary be de be manaraka anahy. Jereo vuako ao anatin'ny publication ko ao. Fa raha ohatra nareo mbola hitazona an'io vehivavy io de potika izay, potika izay malagasy, potika izay, satria manango karena fotsiny, manao racket gauche à droite amin'ireo karana oligarque reo izy. De reste ty reste sérieusement ty vidéo ty tompoko, mba ahafahanareo mandinika hoe inona sy inona. Dossier tsy azonareo zany ny dossier raha za ihany no mahazo ny dossier. Fa ankoatran'izay, raha vao tsy manaraka an'io nareo de hitanareo hoe contre anareo koa, tena pire contre anareo konkoa, satria zao efa olona hita fa efa manimba zao ve impiry manao bêtise impiry. Ary à chaque fois tena mahagaga anahy hoe isaka miteny amin'ny miaraka amin'ny miteny amin'ny journaliste na ohatran'izany micro, de tsisy afa-tsy ny hoe je fitiavan-tenany amin'ny resaka ADM foana sy amin'ny resaka hoe Ravatomanga, Rajoelina zao. Le zavatra ao anatin'le fitsarana tsisy raharahiany an'izany, fa hoe le zavatra tena hoe gros lot foana no tanjony. Ohatra zao, amenanareo ny aferana Ambohimalaza, amenanareo aferana Ambohimalaza io, mena anazy roasin'ireo olo ireo tonga any. Aa za koa tsy didinareo anao an'io. Mendrasa fitsarana na 10 taona ary. Rajoelina nge ny namono ny zanakareo, endany izy toriana. Hitanao le zavatra miexploité olona ohatran'izany, nefa taty andafy nanao ino ty izy, nizara lien hoe anangonana vola, manao levée de fonds, manao letchi, de nefa rehefa tonga eo am'le place de zany satria tsy azahoana tombontsoa. Misy indray olona manao dossier, ah, ity madame le ministre le dossier, tonga de tenenina fotsiny le olona hoe ah, fa tsy mahavita manao an'io dossier anao io tsony. A inona misy dikan'izay? Satria any ambadika any izy efa nentina ray a zavatra manao double jeu izy, de zay tsaratsara karama zany ny raisiny zay. Zany ny zava-misy. Misy indray tonga de hoe endrikendrika fotsiny de alaina le olona, de gadraina ao, tsisy fitsarana, mangataka liberté provisoire tsy mahazo, nefa tsisy mpitory. Zany ny zavatra tokony atrehan'io ministra io ao amin'ny fitsarana malagasy, fa tsy variana mitety an'izao pays an'olona rehetra zao, de hoe coopération izy zao hoe, nefa zavatra ataony ao am'le pays tena magoy. Ary maninona moa no hoe Rajoelina foana, na maninona moa Ravatomanga foana a? De reo foana na veriverina andeha anadotona ny sain'le Malagasy. Bravo, bravo madame le ministre, zany ny zavatra azo, nefa ny miliara, miliara, milliard de milliard efa any ambadika any, tsy ahazo akory nareo, na loyer arany, na sakafo ny zanakareo, na écolage ny zanakareo. Ary nareo mitehaka ohatr'izao le firenena manao an'izao, tsy tsapanareo zany zavatra zany. Ka zay a, monsieur le président a, madame le première dame a, aloha ilaminy ty zavatra ty, esory teo io vehivavy io. Feo any vahoaka no etiko eto, feo any vahoaka mpanaraka anareo. Leo, leo, leo ny égoïsme an'io vehivavy io, leo ny fanaovana zavatra any amin'ny raha isany zavatra rehetra. Tsy omeny raha isanareo zany zavatra zany a. Fa io za efa manao vidéo io a, de anjaranareo mandinika sy manapaka an'izay zavatra zay. Saotra tompoko, amin'ny manaraka indray. Tohizako kely le izy, tsisy filtre aloha ty, fa tsy manina, fa miteny eto ary aloha hoe io tsy vola be. Ny tiako tenena aminy hoe io tsy vola kely io zavatra io vola be mijoue eo anatin'io zavatra io. Misy resaka vary, misy resaka ferana vary, resaka ferana banque, resaka fangalana vola raketana karana gauche droite. Faharoa manarakaraka an'izay a, voafitaky raha isa tamin'ireny vidéo tamin'ny 2023 reny le miteny hoe za tsy hanonona ny Fanirisoa mandrakizay. Voafitaka fa fantatra, hitanareo reny ny sary taty a France reny a, eo akaikiny foany Kofalidaya. Iza ny manofa trano, ohatrinona ny hofa-tranony, de aiza izy mipetraka, taiza izy mipetraka tany Maurice eto. Fa voafitaka izy tamin'ireny. Zao izy vao se rendu compte hoe ay a, le Fanirisoa a sy le Daya a ohatran'izao, de ao ambadika tamin'iny arrestation iny. Zay no tiako tenenanareo. Mino aho fa hi-comprendre an'ity ianareo fitondranao a. Vahoaka no tompon'ny fahefana fa tsy nareo mpindrana fotsiny. Tsy masiaka izany raha miteny an'izany, fa mila respectena ihany koa ny feo anay. Mila mba henoina ihany koa zahay. Fa tsy hoe anatiny vao 4 mois ohatran'izao de efa misavorovoro ohatran'izao, de hita ny fihetsika aty ivelany. Zareo na zareo samy zareo any mpinamanao ihany mialina mamoaka le secret koa ange. Aparany raha isa mahafantatra le secret. Azonareo? De zay foana no anindriny io vehivavy io ministre io hoe preuve, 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 satria fantany fa tsy maintsy hoe hiteniteny foana ny olona, de hoe diffamation e, zao e, zao zao zao. Zay no anasany ny lohan'ny gasy hoe preuve, preuve. Nefa zavatra ataony ao ambadika efa dangereuse be. 4 mois izy ny teo a. Tena raha ohatra zany hoe saison ohatran'le teo aloha zany izy ny teo, de mba imaginenareo ohatry ny ahoana ny fiainany. De zay. Saotra anareo niaritra neno hatramin'ny farany a. Mitohy ny tolona, mitohy ny vidéo a. Tsy mila olona magotsika ao amin'ny firenena, tsy mila olona mpambotry firenentsika, tsy mila olona manao paosiny lavany, mameno paosy lava. Hoe mameno paosy de avy eo tonga ny alina de mitsoaka indray, de lasa indray mitsoaka any, de miverina indray rehefa afaka kelikely hoe miova indray le fitondrana, de miverina ohatran'ny hoe madio tsisy nikitihana. Non, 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 non. Ajanonina hatreo izay zavatra zay. Tsisy intsony izay zavatra zay. Leo zay migrevy, leo zay mitabataba, leo koa zay. Reraka ange zay e. Tsy afenanareo fa reraka. Fa ok zay zany hoe avy mihinana ato de avy eo mitsoaka de miverina indray ohatran'ny hoe tsisy tasy. Misaotra anareo neno hatramin'ny farany.